Ahoana ny fahitanao an'i Soso sy le bandy aninkeo? Nandalo teny akaikin'ny tranon'i Soso aho aninkeo an, dia izy sy le bandy mifamena be eo an-davarangana no tazako, variana mijery ny tontolo mahafinaritra. Dia avy eo an, nivoaka ny trano izy roa. Ndeha hampiaraka angamba ry zareo ireny e! Mino aho fa efa miara-matory izany ry zareo amin'izao alina izao a! Ho avy amin'lah ny tsy mety ry le tsy vanona izany. Ho ampahafantariko an'lah hoe iza aho. Ka inona anefa ny fahadisoan'ilay bandy amin'izany e? I Sosoa no tsy tia anao intsony. Mbola tia ahy tena tia ahy tokoa Sosoa e! Fa io bandy io no nitondra azy nandositra taty Antsirabe. Azoazoko an-tsaina fa bandy akamako ihany izany bandy izany. Bandy mitovy kandra amiko ihany izany. Fa mety Rajim ary ve izany sa Rasozo? Fa ohatran'iza ny paozin'izany ry Nirina? Any izy any, malemilemy paika zay ilay bandy. Sao dia mba ra-pasitera ary izany? Fa iza koa izany ra-pasitera? Bandy miara-mikandra aminay izany e! Mody binaika nefa tena tonga dia mahavita acte grave be. Fa inona marina no tena kandranao ity e? Tsy raharahanao izany e! Fa zao, mbola mila vola angaha ianao? Zany ve ka ho anontaniana? Tanterao ary izao baikoko izao a! Dia hahazo vola be indray ianao.